Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Efa mitoetra ao atsimon'ny Nosy moa izany ilay alon-drano manomboka ny andro androany ity ka hatramin'ny rahampitso no misy an'izay any amin'ny amorontsiraky ny Morombe ka hatrany Taolagnaro moa izany araka ny hitantsika amin'ny sary izao. Koa iangaviana ny mponina hitandrina ary hanaraka ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny ifotony izany mba hisorohantsika ny loza mety hitranga ao anatin'izay. Ny an-tanety kosa indray raha ny 3 andro ho avy ho an'ny rahampitso aloha izany dia mbola somary mipetraka hatrany ity arindràona na ilay front ity ato amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy fa manomboka ny asabotsy ny alahady kosa indray mahazo vahana ny varatraza. Ny ery amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny nosy kosa indray dia mitoetra hatrany varatraza ao anatin'ny 3 andro ho avy. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia hisy ny zavona raha ny any amin'ny faritry ny Vakinankaratra, Moromania ary Haute Matsiatra any. Mandrahona kosa ny andro ny any amin'ny faritry ny Sava sy Analanjirofo ary Atsinanana izay mety ho arahina orana miatoato ihany izay indraindray. Ny ambiny moa izany maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny ampitso tolakandro dia mbola misy ny orana tandrifin-drahona raha ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy, izany hoe ny morontsiraky ny Faradofay ihany izany. Mandrahona ihany koa ny andro amin'iny tapany atsimo iny, ny faritry ny Androy ao anatin'izay, ny tapany atsimon'ny Atsimo Andrefana ihany koa. Mandrahona mitsitokotoko kosa ny aty amin'ny faritra ny Sava Analanjirofo Atsinanana. Torak'izay ihany koa ny aty Melaky sy Menabe aty mibaliaka be moa masoandro any faritra sisa. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny rahampitso izay dia manomboka mihamihena tsikelikely aloha ny maripana, indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny nosy izany. Ny maripana ambony moa no tena voakasika ao anatin'izay. Ny amin'ny andron'ny asabotsy kosa indray raha ny toetr'androntsika dia manomboka mahazo vahana hoy izany avaratraza ho an'ny ilany atsinanan'ny nosy ka vokatr'izay dia mitoetra ny rahona ny any aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy manorina tandrifin-drahona any aty amin'ny faritry ny atsimo atsinanana ary ny any Taolagnaro any. Mety ho arahana orana ihany moa izay rahona mitoetra amin'ny morontsiraka izay. Ny ilany atsinanan'ny atitany ihany koa dia mandrahona ny andro amin'ny ankapobeny izany. Ny ilany andrefana maina tanteraka. Ny maripana antsika ho an'ny sabotsy izay dia midina tsikelikely hatrany ny maripana ho an'ny aty ampovoantany sy ny ilany atsinanana, indrindra ny maripana ambony manodidididina ny 20 ka hatramin'ny 21 raha ny aty ampovoantany, ny morontsiraka atsinanana kosa 23 ka hatrany amin'ny 26 ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay. Ny alahady hamaranantsika azy dia mbola mitoetra hatrany ny varatraza ny maraina fa ny takariva kosa efa manomboka mihalefy izay fa amin'ny ankapobeny izany ny Tapak'andro maraina dia misy ny orana raha ny aty amin'ny faritry Sava, Analanjirofo, mahazo ny orana tandrivindrahona ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana sy ny morontsiraky ny Taolagnaro. Mety arahana herika izay ny any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro any izany, ny ambiny moa maina tanteraka. Ny maripana ao anatin'izay tafidina hatrany amin'ny 19 degré ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny faritry ny Haute Matsiatra aty. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa dia tsy hisy fiovana firy raha mitaha amin'ny andron'ny asabotsy, izany hoe manodididina ny 25 sy 24 eo ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay. Ny mafana indrindra aloha izany raha ny 3 andro dia ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana hatrany. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.